Atolotra ho anareo indray ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Lavitry ny fo. Ireo hamelona ny tantara, Solofo, Hery, Caleb, Sahondra ary Aina. Manoloana an'ity fahasahiranantsika lava ity ry Bakoly e. Dia tsy afaka mipetraka fotsiny amin'izao moa tsika fa tsy maintsy mitady hevitra. Mialohan'ny hitenenako aminao an'ilay zavatra hitako izany e. Le varotra friperie saika ho ataontsika iny mety ihany raha ohatra ka nisy fond fa saingy tsika tsy manana fond fotsiny anie ny olana e. Ka atomboka tsikelikely eo loko. Eny fa ny haingana indrindra naheno aho hoe nipoaka hono ny volamena zao any Analalava any e. Ary izay mahazo hono tena tonga dia mahazo amina tapitrisany a. Dia hoe ve hoe andeha ho any ianao dia ilaozana hoe izay mianaka? Ka fitadiavana re mazaka maniraka ry bakoly e! Aa sao dia mba tsy mety kosa izany ry Andry a! Humm aza asiana fihetseham-po be ohatran'izany fa ny hevitra no karohantsika e! Sendra mba sendra mba ao anatin'ny fotoana fohy fotsiny ihany mandeha any ohatra izany dia mahazo vola be tsika, tsy izay ve no tadiavina e? Koa ilaozanao re reto izany zaiko, sa ve miaraka amintsika? Ny miaraka aloha mety ho azo atao ihany fa zao angamba no mety e! Aleo aho koa andeha mialoha dia mitady lalana. Dia any aho mahita azy raha afaka manafatra anareo mianaka ihany na ahoana. Aa dia ny ho tsara moa aloha e! Sao dia maimay fotsiny eo ko manahirana indray. Efa voadinikako tsara mihitsy na ny toerana rehetra aleha. Misy namana efa lasa koa mantsy anie izay no mampazoto ahy handeha e! Niantso azy aho dia lazainy fa mety ilay izy. Dia ahoana re izany ny atao e? Zaiko, alamina fotsiny ny eto sy ny fiainanareo mianaka dia tsofy rano aho handeha. Ianao ve tsy ho tsofina rano fa. Dia inona anefa aloha no hohaninay dia ahoana sy ahoana ny zavatra tokony atao amin'izany e? Nareo mianaka ve ho jerena fotsiny e? Ametrahako vola misimisy nareo dia izaho koa hiezaka handefa vola ho anareo foana. Aa ka izay ataonao ary moa e! Zay ka! Raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny herinandro aho miainga. Oh hay re tolona e! Toa henjana marina ny ahitana toerana hitrandrahana aty raha izao. Ary aiza ary le Ndrema? Antsoina ingahy rainy tsy mandray telefaonina. Tena marina raha tsy ohatry ny ho sahirana ihany aho raha izao no mitohy. Tsisy olona fantatra na ny iray ary mba hangalana hevitra akory. Samy maika amin'ny maha maika azy daholo izy rehetra. Inona re ny ataoko e? Ny andro koa ity efa ho hariva sahady. Ny mety angamba izao dia ny mitady trano hatoriana aloha dia ho hita eo ihany izay ho tohiny. Dia ilay madama ity ny anontaniako. Azafady anie madama e! Ie, ahoana ny anao izay? Salama tompoko. Mba saika hanontany kely re raha mba mety e! Tena vahiny vao tonga vao izao mihitsy mantsy aho e! Hay? Avy any Antananarivo any. Dia tonga mba hiasa aty e! Hitady vola. Hiasa? Hay? Ka za io izany Tsy misy olona fantatra mihitsy sady misy olona, misy namako izay ihany nandeha taty e! Fa miantso azy aho dia ohatran'ny tsy mahazo mihitsy. Hay moa tsisy réseau mihitsy ilay toerana. Oh ramose a! Very aty ianao. Fa ahoana? Hum, raha za aloha ohatranao manoro hevitra anao mihitsy aho aleo mody e! Fa ahoana madama? Mampahatahotra be aty fa tena tsy hoe tsy hoe manana anao aho fa efa elaela ihany nipetrahako teto fa tena. Raha vahiny izany hoe tsy tamana vetivety eto izany. Aiza koa e? Rehefa tena raikitra ary anie sahotaka mifampitifitifitra aty, mifamono, mifanindrona atsy etsy sy eroa. Izany no tantara aty izany. Izany kosa angamba aloha ilay olona efa tena misy rancune ireny angamba izany mifampitifitra sy miady izany e. Oh ramose a, tsy misy an'izany fa na mpinamana vao androany maraina aza hariva mifamono, tena marina izany. Ka tsy hita moa izy ity madama fa samy mba maka izay anjara masoandrony eto e. Tsy rehefa maty koa moa atao ahoana fa zay zany tapitra ny androko. Zany ve atao ankivy amin'ny fitadiavana? Fa dia tonga aty tena hitady. Dia tena hoe tena tonga dia namatana fotsiny. Dia efa hitrandraka volamena mihitsy zany no nahatongavana e. Sao dia mba mahita hizika kely mba hidirako aloha ianao fa tena tsy mahita izay atsimo sy avaratra mihitsy aho aloha hatreto. Nareo avy any Antananarivo izany ve izao tsy zatra fiainana miaingitraingitra? Izany aloha dia tsy misy mihitsy aty e. Hitanao amin'izao paoziko izao madama, izao ve dia olona hiaingitraingitra? Na ny trano, tsy misy trano tsara ohatry ny Antananarivo aty. Ah, efa vonona amin'ny zavatra rehetra madama. Ireny hitanao ireny zara fa mitsangana ireny ny trano aty an, ny sakafo izay misy hohanina daholo n'inon'inona, na zavatra tsy fihinana hohanina daholo. Ary ny vidin-tsakafo tokoa manao ahoana mba mora ihany? Henjana, henjakenjana. Izany ve? Dia izao ary re no mba angatahako aminao raha mba mety fiangaviana e! Raha mba misy na dia tsy valan-dia fotsiny ary mba hisitrihako androany alina fotsiny dia rahampitso satria efa hariva aho mantsy izao dia tsy hitako intsony izay havaratana. Androany alina fotsiny re raha mba mety e! Dia ahoana re izany e? Sarotsarotra ihany anie izany ramose, tsy kesenao olona tsy mifankahalala, zavatra tsy, ny tany Aza matahotra ianao fa za anie nitondra karatra e. Tena marina raha tsy ny tany tsy mandry. Olona madio aho misy kara-panondro aty amiko. Zay izao no tena mampatahotra ahy zay fa nisitrihanao ve moa tsy hahita. Mba miangavy re madama raha mety marina fa efa hariva loatra ny andro dia manjary. Aleo angamba ramose izao no mety e. Misy namako izay atsy ambadika atsy dia aleo aho hanontany anazy eo sady izy lehilahy. Dia izay angamba no mety hevitra hitako mety fa raha ato amiko aloha ohatry ny tena mampatahotra e. Tsy voatery hoe tsy maintsy ao aminao fa rehefa misy isitrihako dia misaotra anao be dia be. Misaotra indrindra tompoko. Aleo fa hiresaka aho. Pasy moa le anaran'i se teo? Ie, Pasy no anarako. Dia mba saika hanontany an'i se aho hoe efa ela ve nareo no taty? Efa elaela ihany satria vao nanomboka nisokatra ity carrière ity dia efa izay nanokatra azy teto eo amin'ny 2 taona mahery kely eo angamba izay e. Izany an? Ka raha izany ve nareo izany tsy efa nahazo be dia be mihitsy? Tsy azo lazaina hoe efa nahazo betsaka ihany fa tsy hita intsony izay totaliana azy e. Izany ve? Humm. Mety ihany izany ilay izy e. Ohatran'ny zava-drehetra ihany io indraindray mety, indraindray tsy mety satria indraindray dia mody fotsiny maina amin'izao ary fa tsy mitondra n'inon'inona mody. Hoe mitrandraka ianao dia tsisy ininona ao anaty tany ao? Eh, misy fotoana an'izany hoe mpahariva andro tsy mahita n'inon'inona mihitsiny, nefa misy fotoana hoe vao mirotsaka kely dia efa mitranga any ny zavatra. Ary hono hoa e, za moa ohatran'ny maheno matetika hoe misy ianjeran'ny tany vato hono ny mpitrandraka midina any ambany any? Eh, rehefa mijobo iny izany ny rano, rehefa tena mivoto ny rano be iny ny ny tany dia amin'iny matetika no mihotsaka ary misy dia tena maty ao anatiny ao mihitsy e. Tsy avotra mihitsy ve? Tonga dia tsy avotra satria indraindray efa mahavita tunnel 12 metatra miditra any dia mipotsaka ny aty aloha izany miraraka dia tsy avotra intsony fa dia taraiky ao anatiny ao. Mampieritreritra ihany Na ny fatiny aza tsy azo. e. Dia ahoana? Dia nenareo ve efa misy mpandray ny volamena azonareo sa nareo mihitsy no mitondra azy miakatra any Antananarivo ohatr'izany? Matetika aloha ny olona tonga aty izany misy associé, ohatra hoe efa miaraka hatrany izy sy ny patron dia manao am-paritra ana toerana anankiray dia efa misy mpiasa ao dia misy mpandray. Dia ohatran'izay koa ilay anay ato izao efa misy madama izay mpandray an'ilay zavatra alainay avy ao izany dia efa misy madama mpandray azy. Hay, ok fa fantako. Hay, Mandeha par équipe izany ilay izy. Le madama niresaka tamiko omaly iny izany mividy volamena. Hay, izy iny mihitsy satria hitako niresaka teo nareo omaly. Hein, hitako misy olona nitondra mantsy tao aminy tao dia. Ohatran'ny nandanja teo mihitsy zareo dia rehefa avy eo nanome vola izy. Iny madama iny zany no mandray an'ilay entana anay satria misy maromaro zareo dia izy no mandray sy mikarakara ny entana any fa zay mandray vola amin'ny karamanay fotsiny. Enga anie mba hety ny fiarahantsika ry Pasy a! Zany ve? Eh, izay ny irarianako, tonga mba hitady tsinona mba hanomboka ny tenako. Sady betsaka koa ny zavatra ianarana angaha ny asa ohatr'izao, ianao angaha efa nanao ihany sa vao efa Tena mbola tsy nahita an'izany nitrandraka volamena izany aho fa dia vao aty mihitsy izao no nahita an'izany. Izy zany aloha tsy misy hoe fahasarotana firy e, fa ny aina zany no mila ananana be dia be. Marina tokoa izany. Hitako mihitsy, hitako amin'ireny ry zalahy miasa eto ireny fa bokobokon'ozatra daholo e. Tsy vitan'ny olona kely aina aty izany ramose a. Tena marina mihitsy hitako amin'izao ka. Fa izao fotsiny aho mba manitikitika ny saiko e. Izy ity ve tsy mety raha mba mandeha irery ianao dia ohatra izany hoe izay azonao eo dia efa anao madiodioko. Mandeha irery ahoana moa izany fa tsy azoko tsara. Za irery mihitsy izany ny, izany hoe rehefa zatra aho dia mandeha irery amin'izay avy eo e. Hoe ianao irery ve izany no hitrandraka dia hisotona dia hanivana dia hivarotra an'ilay vato? Ka angaha moa ohatra izany hoe tsy voatery hilatsaka lalina be aho izany e? Sa ve tsy mety izany eritreritro izany? Eny e, miaina aloha satria mampiomehy aloha satria izao ilay asa eto izany mbola tsy hitanao marina e! Fa ny fandehan'ilay asa eto izany dia tena miankina aman'aina. Ary indraindray ary hoe vadah tsy mahavita an'ilay izy mihitsy fa hoe mitady namana foana. Fa tsy maintsy hoe midina lalina be ambany foana izany ilay izy? Indraindray ary misy olona anankitelo izany an, ny iray atao voaloha, dia ny iray ao ampovoany, dia ny iray any amin'ny farany ambany. Satria tsy maintsy misy izany mandroaka ao ambany ao dia misy ny misotona an'izy aty ambony dia misy ny manify. Tsy possible mihitsy izany ilay hoe mandeha irery raha. Tsy vita fa eritreritra ihany angamba ianao izay. Mba eritreritra fotsiny ny ahy iny fa andao ary hirotsaka amin'izay tsika ry Pasy e. Reny mangirangirana ireny zao le izy ireny an. Aiza? Tony ve? Sy vano tsara ange. Tony? Zay. Reny. Reny mavomavo manopinopy mavomavo ireny zao le volamena ireny. Ary inona tony? Tony? Ah reny tsisy fa bainga tany reny ka. Bainga tany reny fa tony noho izy tony. Ohatrany mitsangaina nge izy zany e. Zany a? Hafa ndray ty androany ty. Tena izy daholo reo, reo, reny, tony. Aleo tonga de avahantsika maketsy, vanona maketsy aloha le anona de maka vaovao atsy indray. Azy fa ohatran'ny mitambatra be ny izy zany. Avahana izy de avy eo tena sivanina miaraka rehefa avy eo ka. Fa raha vao misy mitranga ohatran'iny zany le izy de asorina mihitsy aloha hivadika ery de maka tany vaovao indray. Ty zao sahabo eo amin'ny firy grama eo zao io? Nga io fantatra raha tsy efa madio e? Zany? Tsy fantatra fa dia hita hoe misy fotsiny izy io. Hay, misaotra an'Andriamanitra fa tonga dia nahazo za. Ary ohatran'ny mety mihitsy le miaraka aminareo a! Vao nanomboka tonga dia izy a! Dia retsy ambiny retsy koa ve zao mety misy? Vao hita eo indray izay ataonao satria tsy hita raha tsy efa nataony fanivanana izy izany tsy fantatra mihitsy. Aleo ary ty aloha avahantsika mihitsy e! Zay. Efa madio ve izao sa mbola hiverenana Azo lazaina hoe madio satria tsy mbola tsy maintsy mbola sivanina mitambatra io rehefa avy eo. Zay, zao izy zao mifantina tsara, miavaka tsara ny reny, reny le izy reny, reny. Ie. Ao ary ho ataontsika indray reto. Ndao ary, ndao ary. Sady efa nahazo betsabetsaka ihany reto fa miaraha mbola ohatr'izao daholo no mitohy eo. Dia atao aiza ireto? Alao eto amin'ny sisiny eto fotsiny ka, avahana eto fotsiny le izy zany. Zay. Efa mahay mihitsy nareo an. Ka mianatra ny ataonareo ihany ka. Ia. Ao. Ao azy. Ao. Ohatry ny hahafinaritra izy izany ry Basy a! Izay hozy ohatra mety mihitsy miaraka aminareo fa tonga dia. Ha! Maninona raha hoentiko any Antananarivo mihitsy rangahy? Za mihitsy no hitady lalana any dia amin'izay mba ambonimbony ny vola raisintsika. Tsy azoko entina Antananarivo ahoana moa izany ry an? Izany hoe tsy omentsika mpividy aty izany e? Ah, sarotra be satria izay efa nanao fanekena tamin'i madama dia manahirana moa, tsika efa mpiara-miasa koa dia tsy maintsy manaraka an'izay e. Fa misy misy ao anatin'ireo e. Hay ve ohatr'izao izany vovo-bolamena e? Toa mety ihany ity azy ity raha izao no mitohy. Herinandro izay no nahatongavana taty, efa nahazo misimisy sahady. Misaotra an'Andriamanitra fa tena ho tafita ihany izay telo mianaka kely raha izao no mitohy. Aleo aloha mba hatory haka aina androany alina ka. Avelao ry zalahy no any fa aiza koa dia ho andro aman'alina na dia efa aina tahaky ny inona ary ve dia haharaka an'izany. Ah, manahoana ary sa izy mianaka kely any? Tena olana koa ity tsy hita izay handefasana vola ho azy mianaka. Tsisy poste, zara hiala aty a. Tena tsy mahafoy miala fa le asa tena mety ko. Tena mety. Ohatry ny hitako ery ny hafalian'izy mianaka kely. Ny hafalian'i Bakoly mahita ahy mitondra vola be. Eh, tafarina ihany marina ny fiainanay. Ela nijaliana a. Hay mba nisy an'izao masoandro miposaka izao ihany. Mahareta re ry Bakoly fa ho avy tsy ho ela miaraka amin'ny vola be a. Ndry! Loza marina! Ary inona izany toa misy basy mipoaka? Marina tsy tena misy mifampitifitra mihitsy izany? Fa misy inona ary? Aza hitako. Ary izay izany ilay nolazain'ilay madama tamin'izaho tonga taty voalohany hoe tena misy mifampitifitra. Tena mifamaly mihitsy. Fa ahoana ary? Marina mafy raha tsy misy maty mihitsy izay voan'izany an! Loza tokoa izany. Toa ohatran'ny ho ratsy marina izy izany k'ity. Raha ho fantatry ry zalahy tokoa hoe misy vola be mipetraka ato amiko ato ve tsy ho endahan'ny sasany tokoa? Inona re ny atao hoe. Andriamanitro. Marina tsy ho ratsy tokoa letsy izy izany ry Andry. Matimaty foana tsy hahita vady aman-janaka aty intsony ialahy. Ee! Toa asiana fieritreretana tokoa raha izao no mitohy k'ity. Aa! Tsy hipetraka ela aty aho fa raha vao mahazo misimisy aho dia handeha hody amin'izay fa ampy izay. Ny eto rahateo koa tsy hisy fitsaharana fa ny ampio ampio ihany. Jereo izany izy ko. Aleo hoe mba handeha hivoaka kely hijery an'izany e. Hum, oka ihany ka. Aleo mipetraka fa sao matimaty foana any. Aza ry ry Andry e. Ahoana ry Pasy a? Tsy hiasa ve tsika e? Asa asinina fa zao e. Ahoana ary ity mamy vao maraina ity? Dai aloha rangahy mba ampindramo vola any e. An? Inona? Mba ampindramo vola any hoa. Vola? Mba misy tena ilako 200 000 rangahy aloha rehefa avy eo dia mba ameo kely any dia mba mifanaraka eo tsika. Ss, inona ary ity ataonareo ity? Ohatran'ny fa oviana tsika no nizara vola dia izao nareo dia mitaky 200 000 aty amiko? Hanome ve sa tsy hanome fa mba ameo an'izay fotsiny fa tena ilana Tena tsy manana aho. Tsisy aty amiko. Tsy manana ahoana e? Ka mba lany koa ny ahy ny volako, lany ohatran'ny nenareo ko. Nareo ange hitako tsara ny tena ataonareo eto e. Hitako tsara daholo ny ataonareo eto fa nareo manafim-bola nareo. 200 000 ange no angatahako fa za tsy tia vazisitra be aminareo. Ka efa hoe tsy misy hoa. Inona ny azoko atao anareo? Vato no omeko anareo? Tsy milaza lesy rehefa tsy hanome. Ka tsy misy! Tsisy aty amiko. Vao oviana no mipoaka firy millions? 3 millions angamba ny farany teo iny. Aiza daholo? Ka lany ohatran'ny vola lany rehetrarehetra. Omenareo ary izao aiza? Sady izao izany no tena marina, nareo tsy mba miaraka mba miarakaraka amin'ny bandy, mba mirevirevy, mba misotrosotro rehefa ohatr'izay fa volanareo ve ho laninareo irery any anaty saha any? Ka omenareo tsiny amin'ny zavatra tsy fanaoko ve e? Za Dia mba tsy mpisotro fady dia mihitsy omenareo hoe mba tsiny andao amin'izany mba e? mba hiaraka hifaly kely mba hoe mba ty mba misy hanina kely lesy mba fady anareo le mba manolotolotra mba Ka tsika miarakaraka nefa samy mirevirevy. manana e! Raha tsy manana nareo dia nomeko. Vola mitovy izao no nifampizarantsika tary amin'i Madame Beby. Sady zay nge anisan'ny manampity nareo tamin'le kandra ihany dia atao an'izany ve? Sy tsy fantatrareo mihitsy ny soa atao aminareo, 200 000 ny ilaiko fa za tsy te hivazizitra be. Ty zao 10 000 no misy aty am-paosiko aty e! 10 000 aty raha Tsy ilainareo. mahazo labera ray akory zany. Aty ange zavatra fiaraha-miasa no aty fa rehefa tsy te hiaraka aminay ialahy dia mitenena e. Fa izao, izao fotsiny no teniko amin'lah. Inona Rehefa e? ohatra ialahy sarotra atao ah, tsy hanome ah, be mokondoha ohatr'izany, tia tena ohatr'izany ah, tsarovy fa maty mibandy aty ialahy zay. Tia tena ahoana ry Basy e? Zay fotsiny no nampitandremako an'lah, rehefa ohatra ialahy tsy hanome mba tsy hiaraka hifanerasera amin'ny bandy mba mirevirevy ah, mba mizara azy any amin'lah any dia tadidio fa ny fatin'lah no mety ho raisina eto ny niafarany. Reny sy ry vola. Ohatrinona 4 tapitrisa ity, 4 tapitrisa. Nahazo betsaka kosa nareo izany. Tena nety mihitsy aloha ny natao e. Dia mahaizy ndry mitantana tsara a. Mazamazana ihany Za ve vao dia azo mbola ireny. atahoranao e? Ah ka sao dia tsy mahay mitantana ko. Henjana be anie vao nahazo an'ireny e. Marina izany ka. Eny e, kanefa na izany aza aza dia mihafy loatra moa e. Amin'ny antonontonony eo e. Ndry ve dia ho ampianarina amin'ny fitantanana izany? Tsy maintsy izay koko. Ie. Ary raha azoko tsara izany ry Andry a, mandeha tsara mihitsy ny fiaraha-miasanareo sy ry Pasy raha izao fandehan-javatra izao. Eny e, nandeha ihany aloha e, hatramin'izay nandeha nandritra izay efa-bolana niarahanay roa lahy niasa izay. Hitako mihitsy. Nandeha tsara, fa manomboka izao izany dia vita e. Vita. Tsisy fiaraha-miasa intsony e, nisaraka tanteraka izahay roa lahy. Samy manana ny lalany amin'izay, samy mandeha samy mitady. Fa naninona? Ka zany ko! Lazainy fa za hono no maramara saina, tsy mba mitovy amin'ny bandy rehetra rehetra fa dia miavakavaka, tia tena, tsy manampy azy. Sahady ve ry Andry a? Ka zany ny olona ko, mora mivadika anie ny Mbola tsisy olombelona. herintaona akory. Tsisy herintaona. Zay ko, inona moa ny azoko atao amin'izany ko Ka efa. zany ve tsy hihena indray zany ny vola raisintsika ko ianao zany andeha irery sa hoe ahoana tsy azoko? Aa, mandeha irery aho fa misy namana tsy maintsy manampy ahy ka. Efa hitako daholo anie ny fandehany rehetra rehetra e. Aa, ka raha vao Hanokatra namana vaovao anie mihitsy aho. mitovy daholo e. Aa, ka rehefa ratsiratsy saina dia ahilika koa ko Fa inona moa ny inona no olana tena amin'izany? blème an-dRapasy e? Taky vola taty amiko izy dia tsy nomeko. Vola ohatrinona? 200 000. Raha tsy izy no velomina ko. Ka zay anie hoa e! 200 000 nefa fantatro mihitsy fa zavatra ho lany laniana Fa ataoko rapasy aho manam-bola be ko inona ny ananany anao an'izany e? Dia tsy fantatro mihitsy fa dia nindrana 200 000 dia tsy nahazo dia tezitra dia hoe samia samy maka ho azy amin'izay. Efa ady tiana atsangana anie ny pasy. Eny e, izay mihitsy e! Ary Mazava hitako ho azy anie izy izany. nifanena tamiko tamin'ny fako omaly e! Fa tena saika tsy era aby izy. Hitanao mianjonanjona be tsy ohatran'ilay paoziny isan'andro ireny. Zay izany. Hoe zany misy olana. Vita hatreo izany ny fiaraha-miasa. Humm. Fa zao aloha ry Andry mba hanafarako anao a. Mba tandremo tsara a, aza mihinankinana sakafo any amin'ireny hotely le hitanao le vehivavy no no mivarotra na mandroso sakafo ao. Tandremo, aza mihinankinana sakafo any. Fa ahoana? Ny olona aty nefa teneniko anao hatramin'ny voalohany hoe olona mahaihay zavatra ny olona aty e! Tsy azoko izany. Mpilalao an'ity, manao fanafody. Ka raha vehivavy an! Aza matahotra ianao e! Efa anao manontolo hiandry vatana, saina, fanahy. Ka mba matahotra ihany aho ko. Aza mieritreritra izany e! Sady za ko ne nenah zany mba tiako hoe mba ho anah rery e! Tsy hitambatambarako amin'iza n'iza. Aza matahotra ianao e! Tena anao manontolo mihitsy i Andry. Fa naninona ary ity Andry no tsy nandrenesam-baovao mihitsy? Fa dia naninona loatra re e? Amin'izay tsy mba mandefa vola mihitsy, tato ho ato anie izay raha mba nisy vola tonga mihitsy e! Zazakely an, marary lava, malahelo azy. Tena tsy hitako mihitsy marina izay atao e! Ny trosan'olona zao ato efa tena miavosa mihitsy satria zatra leo izy le mandefa vola foana dia efa manantena an'izay dia alaina daholo io zavatr'olona rehetra rehetra io na ny sakafo na ny inona. Inona ary re ty ny ataoko e? Tsy mba misy olona mba azo anontaniana koa nefany. Tsy fantatra hoe maty sa velona sa naninona. Dia sanatria ve naninona any e? Andriamanitro ô! Aiza re izany no ahitako vola e? Tena mieritreritra mihitsy aho mantsy hoe ndeha hitady vola aho dia dia hidina any mihitsy hitady azy. Dia iza anefa ny hanome vola ahy? Trosan'olona aho izato tsy hita izay hanaovana azy. Inona re ity ny ataoko Andriamanitro ô? Ampio aho. Ssss! Tena nanenenako mihitsy re nandefa ny andry tany ka! Ssss! Zao ve ny fiainana tsy hanahirana be? Nefa koa anie mba nety ihany raha le tany voalohany ireny no nitohy e! Dia inona ary ity no tena vahaolana? Oh, Dada Sely a! Eh, mandrosoa anao. Ie. Tonga indray aho. Hay ve ianao ihany e? Ie, efa tapitra ny maizim-bolana iny dia miverina aty aho. Hum. Ka inona indray no tongavanao indray izany androany? Ko iny ihany, ko inona moa? Hay mikasika an'ilay aferan'ilay rangahy ihany? Hum. Hum, ka inona indray no tianao Hatramin'izao aloha mety tsara, mbola voatana tsara izy dia mba izay no tohizany e. Ka efa miteny aminao mihitsy aho hoe ny hodin'i Dadasely ange e! Mandaitra e! Ka izay anie Dadasely ny andehanako aty aminao e! Hum. Dia hanavao an'ilay izy indray. Hay, tsy ohatr'izany fa dia efa nitondra ny tantely ve ianao nefa e? Eh, tsy adinoko iny fa aza matahotra aty. Hum. Ka raha izany no izy dia ho atomboko tsaika ary ny raharaha. Mipetrapetraha aloha e! Ie. Hay, ery amin'ilay toerana mahazatra fa tsy mipetraka eo e! Azafady kely aloha Dadasely mialohan'ny hanombohana ny raharaha. Zava-dehibe mihitsy ny hahatongavako aty aminao androany. Hitanao ilay resatsika tamin'ny voalohany hoe hotazomina fotsiny izy aloha mandra-paha. Dia niova indray ilay izy Dadasely a! Fa tena aleo dia ho raiketina ho anà mandrakizay. Tena aza avela mody any amin'ny vady aman-janany intsony intsony intsony. Aza atao mahatsiaro ny anarany akoriny. Hay ve izay izany e! Tsy mahalala an'i Dadasely angaha ndry ko? Azao ary Asory aloha ny kabanao e! Tsy mendrika ny masina mantsy io manao kaba ato an-trano masina ato io. Zay. Dia mandrosoa androky eto alohako eto. Mipetraka eto alohan'ny tsy eto. Ao ary tsika. Dia akipio angamba ny masonao ny tsara, ohatran'ilay mahazatra ihany. Masina ozy ary nareo tendrombohitra 12. Aiza eh. Ataovy tsy tafody intsony ny andro kely. Ataovy tsy malala an'izay fianakaviany sy ny vady aman-janany intsony. Fa dia mipetraka amin'ny kialabeby mandrakizay. Masina ozy, masina ozy, masina ozy. Eh, ka dia izay masina mba fiangavianay a, izay mba fitalahoan'ny kialakely ity, ny mba hananany tokantrano vao, mba hananany vola amin-karena, mba hanome izay rehetra iriny voa, indrindra ny amin'ilay rangahy iny izay efa niriny fatratra hatramin'izay. Masina ozy, masina ozy. Zay izany izy ry kialakely fa dia. Nanao ahoana izy tao Dadasely? Ah, mety tsara fa aza matahotra fa tsisy atahorana ny amin'io e. Misaotra an'Andriamanitra izany. Efa ela ihany ange Dadasely no nikirakira an'ity raharaha manga ity. Eny e, dia matoky anao aho Dadasely a. Fa izao e, manomboka eto moa tsika efa raharaha hafa indray ity, tsy nitovy an'ilay nandehanandroko taty taloha koa. Ka dia tanteraho ireto zavatra lazaiko amin-droko ireto, raha tian-droko tanteraka an-tsakany sy an-davany ny zavatra izay nirindroko, niresahan-droko tamiko ary rehefa ni-confier-ko tamin'ny masina teo. Hoe manakory? Ka dia ireto ny zavatra ilana, ilay zavatra fitondran-droko hatramin'izay tsy miova, fa ilay saran'ilay vola izany no mandoa 333 330. Izay ny vola tsy maintsy aterin-droky ary tsy maintsy aloa izao dia izao. Izao dia izao? Eto anatrehan'ny masina, mbola eto mantsy ny masina. Ohatran'ny lafo loatra izy izany ry Dadasely a! Sao dia mba tsy ho zakako? Lafo loatra ahoana indray e? Zavatra mandrakizay ange io fa tsy hoe 2 taona na 3 taona kelakely ity e! Maninona Dadasely raha mba atao 222 220 200 e? Zay zao ny ananako. Manany any masina zany ny isa telo a, ny antony nanaovana azy io amin'izay telo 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 mankamin'izay ny isa telo isa masina ka tsy tanteraka ny voady nataon'i Roky raha vao ohatra ka Tsy zay telo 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 zay no tanterahan'i Roky. Dia ahoana ary izany? Sady matoky izany Roky fa azo antoka fa tsy maintsy Za ndray andriamanak'izay Dadasely iny e. matoky a, tena matoky aho e, fa hitako mihitsy ireny hatramin'izay ireny. Fa eo amin'ilay 33 izao no manahirana ny saiko hoe aiza nahitako an'izany ko. Ah, tsy olana izany fa ataovy 50 ilay 30 dia Ary manamboatra masina eto, 25 izany mba anjarako amin'izay indray. Ao ary hoe jereko raha misy an'izay aty Dadasely a! Reto ary e! Eh, ataovy etsy, etsy amin'ny sorofira lazana etsy no ametrahan-droky azy. Ao ary. Dia izao, tandremo mihitsy ny fadifadifadintsika. Sao dia manota fady ianareo na misy olona hafa mitady hanota fady? Toky ireny ihany moa izany e! Fa dia mivadika rano io fanekentsika teo io raha vao misy zavatra hafa fataonareo any. Manontania ihany rehefa fady ireny ihany Dadasely toko? Ee, dia manontania ihany rehefa misy zavatra hafa tsy azo. Dadasely eto foana e! Ee. Bebe a! Mifona aminao aho raha ohatra ka nampalahelo anao ny teniko tamin'ny maro ireny e. Chut! Mbola tezitra amiko foana ve ianao e? Ka mandreraka anah ny ataonao. Ao moa e! Aza manao an'io moa fa mifona aho fa tsy hanao intsony e! Zavatra mahasoa ny fiainan-tokantranontsika ihany anie no nandaniako vola fa tsy hoe akory hoe amin'ny sitrapoko e! Eny Izany ary tenitenenina oa! ohatr'ireny amin'izay eo Eny imason'olona eo ary tsy e! tiako mihitsy ireny. Ao moa fa tsy ataoko intsony izay mampalahelo anao e! Tiako anie ity beby ity e! Masosotra tso. Hii. Ataovy tsaratsara ny laokantsika androany. Tsy mahavita aho e. Fa ahoana? Hum. Aleo ary fa Leo za be mihitsy e, aho. aleo za mihitsy no hiantsena dia za mihitsy no hahandro azy, tsy maninona Izay izany e. ataonao any Tsy handeha rarahako hikarama inona andro moa. any. Za koa any amin'ny hotely nihinana. Aza manao an'izany moa beby a. Fona aho hafa mba vava latsaka kely iny ve ny anao dia hanaovana po ohatr'izany. Ianao rangahy mandehana any amin'izay tany ahafatesanao ao fa za koa ohatran'ny leo a. Ssss aza manao an'izany moa beby a! Ho aiza aho fa tsy ho eo aminao foana ve e? Aiza no alehako? Tsy manana fianakaviana izany aho fa ianao no fantatro. Nana mody any amin'ny vadinao any. Tsy misy an'izany fa aza miteniteny foana eo ianao. Ianao ihany ny hany vadiko. Vady vady. Tch. Zay moa ry beby a! Ok zay moa fa ianao koa dia tsy mba Ka azo mahatezitra anah tononina reny ka mihitsy. ianao anie averinao foana ilay izy raha vao tsy anona e! Ao fa tsy anao intsony ahy e! Ary mba mitsikitsikia amin'izay moa e! Tapa-kevitra tanteraka fa aleo tsika misoratra amin'izay. Soratra? Soratra amin'iza? Sora-panambadiana e! Aminao ko amin'iza indray? Ianao ity koa o! Iza indray ary ny vehivavy soratako eo raha tsy ianao? Asa iza no mahita azy any ambadika any. Ah, efa nanontany tany amin'ny commune aho fa afaka mampiditra dossier tsika. Tsy miteny amiko akory ianao fa manapatapaka ahy irery any. Ah, mba atao surprise e! Zay e! Zay fa ndeha hikarama vetivety aloha dia mba ataovy tsaratsara ny sakafo e! Mbola voadinihana izany. Mba ataovy metimety eo moa ry beby a! Ndana mandeha aloha e! Oase! Tratrako ianao ry Andry kely a! Mbola aiza izany? Marary rangahy izany kiboko izany e! Inona moa ny sakafonay tamin'ny atoandro? Tena tsy zakako ve izany ilay tsaramaso ankeo? Tsy mahita tory mihitsy fa tena ohatran'ny manolana be. Inona re ny atao e? Dry, ary beby koa ary nankaiza toa tsy eto? Za lasa any tokotany nivoaka any koa dia ahoana no tsy mamoha ahy? Dia ho sahy hivoaka irery any an-tokotany any amin'ity andro misasakalina? An? Aleo aloha hitsangana kely aho dia hijery azy ihany fa sao maninona maninona irery ihany. Ahoana koa ary izany ataon'i Beby za mandeha irery any an-tokotany izany? Hum! Ary toa maizina be ao amin'ny WC. Beby a! Beby a! Beby! Beby a! Tsia! Fa nankaiza? Hum! Tsy mazava izao. Tena marina misy zavatra hafahafa. Lasa aiza amin'ity andro misasakalina i Beby? Tsy miteny amiko, tsy aty an-tokotany. Inona re ny ataoko e? Tena marina misy zavatra mampieritreritra ahy izao a! Inona moa ny atao fa dia aleo hiditra dia andrasana ao an-trano dia ho hita eo ko. Fa taiza ianao amin'ity andro alina e? Dre, tany amin'ny WC aho ko. Efa tam tamin'ny 12 sasany aho no taitra fa narary kibo koa. Tamin'ny 12 sasany nitady anao tsy nahita anao tato an-trano, nivoaka tany an-tokotany aho tsy nahita anao ko. Zao efa amin'ny 3 maraina dia zao ianao vao miverina. Fa ahoana izany? Tany amin'ny WC aho aza. Ka ahoana, za anie niantsoantso anao teto am-baravarana teto e, tsisy namaly mihitsy. Ndry, za nefa naheno tsara. Izany hoe tsy afaka namaly aho. Dia adiny 3 izany ianao tao amin'ny WC tao? Sa adiny 2? Fa ianao ve mitapy ry Andry e? Aiza nisy olona hiditra any amin'ny WC adiny 2 sa adiny 3? Ko izany ko! Fa inona no tian tena tianao hatongavana fa tsy azoko mihitsy. Tsy misy tiana hatongavana izany fa tsy azoko hoe taiza ianao e? Amin'ity andro alina. Tsy mazava aminao ve izany teniko izany sa ho Tsy azoko, tsy azoko avadiko mihitsy teny aloha e. anglisy? Tsy azoko mihitsy aloha, An? tena tsy fantatro, aza manany ihany ianao fa tsy, manontany tsotra aminao anie aho. Sa hoe inona no tianao teneniko sa hoe tianao hiteny aho hoe nandeha nivoaka namosavy aho sa nandeha naninona? Ao ary moa rehefa dia izany koa ve dia hahatezitra anao e? Ss. Ao mipetraha fa ny andro mbola alina hitabataba vao maraina eto e. Mila vaniny foana isan'andro Ka mba izao. fanontaniana fotsiny moa ny ahy iny fa ianao koa izay indray dia hahatezitra anao. Efa mamaly tsotra hoe tany amin'ny WC mbola tsy azoko ihany ny zavatra tianao ho fantatra ankoatr'izany. Ao ary rehefa tany amin'ny WC moa izany bebe. Tiany ondanao ary, ao, matoria. Ahoana ihany re izy ity e? Toa efa tonga aty aho nefa toa ohatran'ny tsy mbola mahita azy ihany. Efa tapitra nanontaniana daholo ny olona rehetra milaza tsy mahafantatra azy. Sao dia mba tsy naka aty kosa ary izy e? Sao dia mba lalan-kafa nalehany fa mody mandainga fotsiny. Reraka aho izany nivezivezeran'ny tanàna. Nefa indray izao an, raha handeha hody aho dia hiala maina fotsiny ve? Lany frais an! Eo ihany koa ny any an-tanàna any izao mety hanome tsiny raha ohatra ka hody fotsiny amin'izao tsy mahita azy. Oay! Fa tsy hiandry ve ry tazako ry e? An, tena izy mihitsy iny ka! Sao ve olona mitovy? Aleo aloha atonoko eny mihitsy ka! Dia anatony eny akaikaiky mihitsy aloha mba hahitako ny tena marina. I Andry a! Ahoana madama? Manao ahoana ianao? Madama ahoana indray ary ity e? Fa angaha. Fa tsy efa madama ve ianao mitrotro zazakely io e? Fa ahoana ary izany? Fa tsy fantatrao indray ve izaho ry Andry a? Bakoly anie ity e! Bakoly. Fa fantapantatro marina ianao fa tsy azoko an'eritreritra hoe taiza no nahitako anao? Sa ve mpiara-mianatra isika? Fa inona ary ity mahazo an'ity i Andry? Fa ahoana e? Andriamanitra ô! Fa misy olana angaha madama? Mila fanampiana angaha ianao? Aa, tena gaga be ako! Ahoana no tsy ahafantaranao ahy nefa vadinao anie aho e! Ity ny zanatsika. Mampime koa ity ramatoa ity. Vadinao amin'ny ahoana koa e? Andriamanitra. Le ramatoa ity koa mba fa dia ite izay olona rehetra hitanao izao ve dia lazainao fa vadinao daholo ramatoa? Sa ianao mitady vady? Fa tsy Andry ve ianao aloha e? I Andry. Eny e, i Andry ny anarako. Ka zay anie hoa e! Vadiko hoa ianao. Mampalahelo. Fa ianao olona avy aiza e? Ianao nga vahiny eto? Tena marina raha tsy tena. Fa vahiny ve ianao e? Ahoana, mitady an'i Dada? Iza ny anaran'lah? Andriamanitro ô! Tsy ho lasa adala ve izany i Andry? Mahafatifaty kely kosa izany zanakao izany ramatoa a! Ô ry Andry a! Ilaozako ianao fa ohatran'ny toa resaka tsy milamina koa izy izany. Andriamanitra ô! Izay koa aho dia tsy mahateny mihitsy fa tena mangovitra. Hay, inona ary ity mahazo ahy? Misangisangy ary ve izy sa tena tsy fantany marina ahy e? Dia ho arahako rangaha. Aiza moa izy teo? Fa mivoaka mamosavy mihitsy beby iny kay. Aiza dia ho isak'alina izao dia tsy ho ato an-trano foana. Tena marina ry. Andeha rangaha ho tsikoko any an-tokotany any e. Tsy misy isalasalana fa tena mpamosavy kalan'iny. Tena manambady mpamosavy aho zany e. Aleo aloha hivoahako any mihitsy e. Ahitako ny marina. Tsy matahotra an'izay mpamosavy izany aho. Tratrako iny androany. Avia tena aty aia. Loza marina. Avia tena aty. Ama. Mifona e. Miondrika ambany e. Mifona re. Mifona. Mifona. Ay. Ay. Mifona re. Ay, maty aho. Alefa aty. Ay. Andriamanitra, mifona re fa tsy zakako daholo nareo. Ay. Asiko amin'ity vato ity ny anankiray. Iny ity. Tara tongotra. Enjeho, enjeho, aza avela. Za aloha mino Pasitera fa matoa i Andry tsy mahatsiaro anay mihitsy dia tena azon'ody mihitsy izy a. Izay indrindra ny antony nandehanako aty aminao satria ny herin'ny maizina mantsy tsy maharesy ny mazava e. Matokia ianao madama fa hain'ny Tompo ny zava-drehetra, tsy hisy zavatra tsy hain'Andriamanitra izany. Ka ny finoako indrindra hoe hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra no mahatonga ahy nanatona anao Pasteur. Ny ràn'i Jesosy tsy maintsy miasa eo amin'ny vadinao e! Aza matahotra izany fa tsy maintsy afaka izy dia miaraka aminareo mody. Eny ary Pasitera fa dia misaotra betsaka a! Eny ary e! Kay ve dia tena nifahananao lalitra nandritra an'izay fotoana niarahantsika izay e? Inona indray izao no fanazavanao omenao an'izany? Io andrinao vaky io tsy ianao mihitsy izany ilay nipehako tamin'ny vato tamin'ny alina? Dia haninona anefa e? Nahita tsy naharay lamako izao vao hoe hoy aho hoy. Andeha. Andeha ho any amin'ny vady aman-janako aho fa kay moa izaho ity olona manambady aman-janaka. Nga manambady aman-janaka indray? Ianao indray dia tsy afaka eo izany ianao ry Andry a. Efa anah ianao, efa voasoratra ho anah ianao. Ho aiza, inona ny ataonao? Andeha aho izao. He, raha mafy be ianao ve tsy ho tafavoaka an'io varavarana io? Andeha aho izao e, ho hitanao tsara. Andramo raha te hahita loza. Inona loza inona e? Tsisy atahorako anao koa. Ss. Apoay izay apoaka anao rangaha fa za tsy matahotra anao a! Tony koa toa sady lehilahy tsy volony tsy taviny tsinontsinona mba miseho milay aty amiko aty eo. Ny volako retraretra nomeko anao avereno daholo ny volako retraretra. Indrisy. Avereno ny volako raha tsy te hahita raharaha amiko a! Efa anakibon'ny omby izany e! Tsy mahafantatra an'i Andry ianao? Fantako tsara mihitsy ianao Andriamatoa i Andry, dia ahoana? Iny ity a! Hatramin'izay any nandevozina fa zao tsy azo atao an'izany intsony a! Toa mamelona, mamelona i Carla ty! Carla, Carla tany an-tranony ty anga? Ty no efa zatra mpilalao kariko za koa no lazaina le Carla a! Ary dia miomàna ianao ry Andry handatsahako varatra ianao. Tsisy atahorako an'izany ity lalana ity a! Hay ilay ity e! Lasa lasa mandeha any. Hiady amin'ny mpamosavy izany e! Fankahita eto tsika ry ty a! Zany zany ny fandehan-tany re ry Bakoly a! Tena nampalahelo koa anie izany tantaranao izany ry Andry e! Tsy nampoiziko ilay izy fa izany hoe za tsy nanana eritreritra tena hanitsakitsaka anao izany fa voatanan'ilay vehivavy tamin'ny ody mihitsy aho ny tena marina. Lasa tsy nahalala anareo mianaka intsony, tsy fantatro izay ambony ambany, tsy tsy ao amin'ny eritreritro mihitsy izany resaka hoe bakoly sy hijery izany. Tsy tsisy an'izany mihitsy fa tena voafafa tanteraka ny momba anareo e. Zay aza taty tena gaga mihitsy sady tena nijaly anie zay tamin'ny ara-bola. Misaotra an'Andriamanitra aloha e. Ataovy aty aloha ity zanako hotrotroiko fa mampalahelo ahy ity izy. Sady tena lasa kely ery izy fa malahelo anao foana. Marina tokoa izany. Tamin'izay le tany amin'ny dokotera iny izao dia hozy izy ny dokotera hoe marary fo mihitsy le zaza amin'le alahelony. Izany ve? Ahoana letsy? Eh, izay zanako marina. Ahoana? Isaoran'Andriamanitra aloha rehefa mba afaka soamatsara tany ihany ianao fa ny amin'ny sisa dia tandremo tsara ny fiainana e. Lesona hitako ry Bakoly dia izao a, le misara toerana zany tena tsy mety mihitsy amin'ny resaka fanambadiana. Tsy tsara mihitsy ny mpivady misara toerana e. Ka zay no nahatonga ahy le niteny anao tamin'ny voalohany iny hoe eritrereto tsara aloha satria efa betsaka ny zavatra henoko ohatr'izay moa tsy nampoizina ohatr'izao koa moa ny hiafarany. Tsy nampoizina e, zay mihitsy. Tsisy nanampotsika hoe hiafara amin'izao ity raharaha ity fa soa ihany fa nahita hevitra nankany amin'ny pasitera ianao fa raha tsy izany dia efa Nampamangy tany aho. Eh, soa ihany fa mbola teo Jesosy e. Sambatra isika manana Azy ankehitriny. Marina izany. Ahoana letsy? Dia miorena tsara ao amin'Andriamanitra e. Izay ny ahy ny hafatro. Marina mihitsy izany ry Bakoly a. Tsisy fiainana afa-tsy ao amin'Andriamanitra irery ihany ary indrindra moa ny tokantrano an. Tokantrano izay miorina ao amin'Andriamanitra ihany no mafy orina sy mahazo fiadanana. Ahoana e? Ahoana e? Ty lomeo nono ity zaza ity fa tsy mety mipetraka. Sy izy mba efa ela tsy nahita anao dia mba falifaly ery izy. Natolotra anareo teo. Lavitry ny fo. Nandrenesanao an'i Solofo, Hery, Kaleba, Iaina, Sahondra.